Salama daholo e. Mbola tsy maquillé sady mbola tsy nanamboatra fa saika hampita hafatra kely fotsiny zany za amin'ny gasy aty Belgique hoe tonga eto zahay, inona moa zany, komity mpanorina ny fikambanana OMAD. Fikambanana OMAD efa mba nandehandeha teny ihany angamba ny fampahafantarana, dia ny fikambanana miantso ny gasy diaspora rehetra eran'izao tontolo izao hiaraka hanangana, inona moa zany, sanganasa. Le sanganasa efa nazavainay teto koa fa mba hanome sakafo mafana iray isan'andro ho an'ny Malagasy izay tsy manan-kohanina, amin'ny Malagasy 17 tapitrisa. OMAD. Misy pejiny OMAD eo, inona moa zany, ampahafantariko amin'ity vidéo ity. Ka zahay zany efa nanomboka hatra tamin'ny 28 novambra teo tany Paris, nisy fihaonambe tany, dia isaorana moa zany zao an'izay tonga tany fa tena feno hipokipoka. Isaorana ny gasy tena vonona be anatin'ilay izy. Ka ny zavatra mahasamihafa an'ity fikambanana ity amin'ny fikambanana hafa dia ny anay zany tsy manome zavatra hoe ty vary, ty pizza dia alaina sary, tsy manome stylo, tsy manome ohatr'izany, fa ny anay zany sanganasa no apetraka ahafahana gasy miasa amin'ny sanganasa dia miaraka mizara izay vokatra eo. Zay efa misy mandeha tany amina hectare maro zany any, efa manomboka ny fambolena anatin'ilay izy, sanganasa anankiray zay, fa be dia be no zavatra ho atsangana. Fa am'izao zany ny zavatra ataonay zany am'izao dia mbola, inona moa, mametraka sampana isaky ny renivohi-dehibe aty Eropa. Tamin'ny ary teny teo 28 novambra tany Paris de nisy ekipa namanay koa nanangana sampana anankiray any Dubai, efa mitsangana ny any Dubai am'izao fotoana izao tamin'ny volana desambra iny. De zao volana janvier zao zay aty Belgique, de rahampitso ny fivoriana. Ka raha ohatra misy tia fantatra, mety tsy mahafantatra ny fisiany le OMAD, de afaka miditra am'le pejin'le OMAD rehefa avy eo, ataoko identification rehefa avy eo. De ze gasy aty Belgique ka mbola tratrantso, de rahampitso le fivoriana ao Durby, du tsy haiko mihitsy manao an'le anarana, Durbuy, Durbuy zay, Durbuy. Nareo aty Belgique zany mahafantatra an'le izy. De zay no nandehanako aty weekend satria za lahady mbola miasa, de araka teny koa tsy maintsy hiverina rahampitso sabotsy any, vita fivoriana de mody any Suisse. De zay zany le fandehan'le izy. Fikambanana anome sakafo mafana iray ho an'ny Malagasy 27 tapitrisa. Zay ny fandehan'le izy. De efa ao anatin'ny ny fandaminanao zany fa amin'ny volana février io zay ho any Allemagne, ho any Deutschland. Raha tsy diso le toerana efa voafaritra any Nuremberg, de tsy maintsy hitanareo ihany ny fandehan'le izy. Aorian'iny zany, volana marsa zay, any amin'ny France, any amin'ny sud-ouest any, de avoaka aminareo miandalana eny zany programme. Fa ny ataonay am'izao fotoana zao de manangana sampana isaky ny, inona moa zany, tanàn-dehibe aty Eropa. Ny ray efa mitsangana any Dubai, ny ray mitsangana any Paris, rahampitso mitsangana any aty Belgique, amin'ny février mitsangana ny any Allemagne, de sud-est en France, de mitohy makany. Misy namana koa any, inona moa zany, any Hollande nefa nametraka hoe mba tongava aty koa, de ho avy foana zany zay zany anangana an'le izy zay. Le inona moa zany ny resako androany, fa mbola tsy maquillé zany, fa mbola vao mifoha maraina, mbola vao, inona moa zany, eto petit déjeuner, fa sao de adino fotsiny le hafatra. Dia ampitaina. Mbola tsy maquillé. Sura daholo. Za koa koa i Koto. De zany nagnantso tam valo mbola tsy tonga hoa zare eh eh. Ah oui. Grevy ta France. Anao mandeha miala Suisse anao mandeha Allemagne, mandeha Luxembourg, mandeha Belgique tsisy problème. Mandalo France anao. Fa ny grevy agriculteur reo. Ta Mulhouse sa ta Strasbourg? Strasbourg. Strasbourg ah. Ah. Fa ino ma raha mampigrevy mampigrevy zare marina? Za koa tsy naharaka tamin'ny raha e. Agriculture. Fa nisy fotoana mantsy la France tsy migrevy. Ah. Efa na efa ino lovan'olo Madagascar igny? Ya. Nandova. Tsy ary tsy nisy grevy la France. Tabela zegny perte efa 3 heures. 3 heures nareo arrêt dans le train? Ya. Oui, c'est un truc à péter un câble, ça, hein? Ary misy olo tsy mandry koa any amin'ny Décalage horaire misy olo tsy mandry. Zay miaraka amin'ny président international ato. Horaire tsy maintsy mandeha. Là, izy ma direct re ito. Ah, lesy. Azo ataovy marere tsara be programme maraigny zany. Zovy loatra moa mbola tsy mety mandry amin'ny raha teo. Zovy mandry tsy mety mandry io e. Zay olo tsisy vady any tsy mandry amizay. Anao zegny le agnatin'ny tsisy vady. Za zegny tadiavinao tsisy vady zao zany za keto. Fa tsy zany efa nomboka niakatra amin'ny lera zio ty. Lera zio ty mandry olo. Mbola magnano premier tour eky aloha zay vao mandry. Pour la route. Io la bière ny Luxembourg. Mahala aby no raha ya miaraka ny Dikirs. Ya, la bière ny Luxembourg ty. Ah, misy olo kokoa aby Koto zany ato. Zovy izy avao za tsisy lunette. Ny Sandra Gomez hitako eto. Mateke. Zala ialanare. Ny foie agny izy. Ny foie agny izy. Ah, zala, za zala. Anare, anare gadren'olo aketo atsika. Gadren'olo marina. Misy raha magnasara zagn'olo. Bon appétit ozy Linda. Ah! Coucou Linda. Tavela amin'ny namanao camaradinao ato. Naleko Linda. Zarkomena. Tavela. Tratran'ny grève la France tsy tonga tany. Fa tsy lavitra teto. Linda, c'est 1 heure de route, non? Mandeha autant. Ouais. Ya, je pense 8 heures, 1 heure quart. 1 heure de route, ouais. Agny foa maray. Ya. Amin'ny firy moa i conférence? Samedi, non? Samedi, samedi Ah, c'est après-midi. samedi. Samedi, non? Ah, Moi, c'est vendredi. Ah ok, ouais. Ozy ny tegna baty conférence mikasika ino izy malôkany. Ah, raha. Zay zegny misy association diaspora gasy. Ah, Un projet hagnano ino zany un repas par jour amin'ny gasy 27 millions. Ah, d'accord. Olo tsy mila-kana zany un repas chaud par jour zany. Pour Mada alors, ça ou c'est pour Pour ici? Mada. Ah, Pour Mada. d'accord. Ah, c'est génial, c'est intéressant comme projet, je pense. De micréer antenne jiaby zao à Belgique zao ty dia amin'ny début février na andeha à l'Allemagne koa zay io. Tamin'ny Christmas teo efa ta Dubaï ny sasany. Ah. Tsara ndraiky reo projet nare zegny mahita tany nare. Non, c'est génial marina zany hein. Sady Mada zao fa manomboka mafy. Akory atao. Sady ndray zany tsy mizara hoe ty Rick Antoinette tsy mizara fa projet misy asan'olo zany esana olona zany le raha. Zay nataony fa tsy hoe Tsy mirasa golombary. Ay, tsy mirasa golombary. Tsy mirasa pizza koa. Tsy manana atao karaha reny vola igny. Zalahy, zalahy, za miala. Za tena amin'io da tena ndraiky tian'olo. Io nama nataonao. Io zao zao. Voilà. Ya. Mody aty lako amafy. Ya. Sady olo manko mahita raha zakaigna. Eto zao tsisy raha ataony eo zany a Madagasikara. Ino no kapoaka araiky tsy raha za tsy maome kapoaka araiky. Fa projet maventy. Zay raha ny atao. Any zao misy tany firy hectare akany ny vidina ampiasaina. Ampiasaina anaovana fambolena raha jiaby. Fa io tsy hitan'olo io fa ny olo zany maome pizza igny aloha de le magnano selfie igny hitanjareo.